Rampifaliana no hiara-bananao manokana ao anatin'izao fandarana arahantsika isan-kariva izao, mikasika ny ara-panahintsika handraisana fampahirezana. Mandritra ny herinandro dia ny tenako no hiaraka aminao ao anatin'izao fampahirezana izao. Ny tenako moa dia pastora Ralantsy Sotsilavo izay miasa eo anivon'izao fiangonana adventista izao. Koa dia faly miaraba anareo, miaraba anao manokana mandritra izao fandarana izao. Alohan'ny handraisantsika izany teny fampahirezana izany dia manasa anao hivavaka. Andriamanitra masina sy tsara indrindra an-danitro, Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra tsara indrindra, misaotra anao izay satria afaka ndray ny hafatra avy aminao ny teninao ho fampahirezana anay. Koa mitenena eto anivonay ianao ary aoka ny fanahinao masina hitoetra aty anatinay. Tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ilay tompo ty anay izany vavaka izany. Amen. Ny lohahevitra izay iarahantsika mandritry ny herinandro dia manana ny lohahevitra manokana manao hoe ny fanitondranay nivoaka ho amin'ny fitahiana matetrika ianao. Salamo 140 ny 2:12 no misy izany teny izany. Fanitondranay nivoaka ho amin'ny fitahiana matetrika ianao. Amin'ity voalohany ity dia ny bokin'ny Salamo 112 ny 2 no akatsika ny lohahevitra sy ny fototra ho amin'ity fampahirezana ity. Andeha vakitsika ny Salamo 112 ary ny 2 Andriamanitra, Andriamanitra ianao. Mitady anao fatratra aho, mangetahetanao ny fanahiko, maniry anao ny nofoko, eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano. Ao anatin'izany andininy izany dia hoe mitady anao fatratra aho. Mariky ny fisian'Andriamanitra sy ny heriny ny tany sy ny lanitra. Ny fisiana sy ny lalàna mifehy azy ihany koa, izay katsahan'ny mpanao siansa dia pirofo ny fisian'Andriamanitra, ny olombelona sy ny zava-mananaina, ny fahafahana sy ny fananana safidy, izany rehetrarehetra izany dia pirofo fa misy Andriamanitra izay mifehy ny toe-javatra. Ny fiangonana, ny soratra masina, ny filazantsara, izany rehetrarehetra izany dia pirofo mitohaka amin'ny tenda fa eo Andriamanitra ary misy ny fisiny ka ahoana no fomba hitadiavana azy, ahoana ny fomba hikatsahana azy. Fa nahoana loatra no mitady ity Andriamanitra ity aho sy ianao. Izao no voalazan'ny mpanao salamo, Salamo 100 ary ny 9 dia mahafinaritra ny antony hitadiavana an Jehova. Aoka ho fantatrareo fa Jehova no Andriamanitra, izy no nanao atsika ary azy isika dia olony sy ondry fiandrina. Eto amin'ity andininy ity dia Jehova no Andriamanitra, izy no nanao atsika ary azy isika dia olony sy ondry fiandrina. Andriamanitra izany dia manana toerana manokana eo amin'ny fisitsika sy ny maizy antsika. Andriamanitra no nanao atsika, azy isika, fananana isika, ary dia olona sy ondry
fiandriny isika. Nanao atsika izy ary fananana isika ary izy ihany koa no mikarakara atsika, miandany atsika. Manosika atsika sy mitarika atsika, misintona asy ho anao ity Andriamanitra ity, ary hoy ny bokin'ny Rômanina 12:30, eo anatrehany izany maizy an'Andriamanitra izany. Fa izy no niaviany izao zavatra rehetra izao, ary izy no miazona azy, sady izy koa no antony. Izy anie no homem-boninahitra mandrakizay. Andriamanitra izany no niaviany zavatra rehetra, izao zavatra rehetra izao, ary izy ihany koa no miazona azy. Fa efany no miazona ny fofinaina, ny masoandro izay iodidinany tany, ary ny zavatra rehetra de izy no miazona azy, na ny fotoana, eny atramin'ny mananaina sy ny tsy manam-pofinaina dia izy no miazona izany. Ary lazain'ny Soratra Masina eto ihany koa fa izy ihany koa no antony, ary dia rary loatra raha mitady an'Andriamanitra isika, satria izy no antony ny zavatra rehetra. Izy no miazona sady izy koa no mifehy ny zavatra rehetra, ary dia tokony ho atolotra azy ny voninahitra mandrakizay. Ny fanazavana nentin'ny Paoly ho an'ireo mponina tao an-teniny dia milaza marimarina kokoa ny tokony hitadiavantsika an'Andriamanitra sy ny ankanesantsika eo aminy. Rehefa nitety iny faritra iny izy de tonga tao amin'ity renivohitra manokana ity, de izao no afatra napetrany tamin'ireo izay nieno azy tao anatin'izany toerana izany. Ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly 17 no vakiantsika, ary ny 420 ka hatramin'ny 20 no ho raisintsika hamalitsika le fanontaniana manao hoe nahoana isika no mitady an'Andriamanitra, inona no ilaitsika an'ity Andriamanitra ity. Fa raha nandeha aho ka nandinika zay zavatra ivavahanareo, dia nahita alitara anankiray misy izao soratra izao: ho an'izay Andriamanitra tsy fantatra. Koa izay ivavahanareo kanefa tsy fantatrareo, dia izany no toriako aminareo, dia Andriamanitra izay nanao izao tontolo izao sy ny eo amin'ny rehetra, izy ny tompon'ny lanitra sy ny tany, ka tsy mba mitoetra ao amin'ny tempoly natao tanana, sady tsy mba tompon'ny tanan'olona toa mila zavatra, fa izy ihany no manome izao rehetra izao, aina sy fofinaina ary ny zavatra rehetra. Ary ny firenena rehetra avy amin'ny iray ihany dia namponeniny ambonin'ny tany rehetra, ary efa notendreny ny fotoan'andro sy ny faritra fonenana mba hitady an'Andriamanitra izy, raha tahiny ahatsapa ka hita azy, kanefa tsy mba lavitra antsika rehetra izy. Fa izy no ivelomantsika sy etsehentsika ary iainantsika, araka ny nataon'ny mpanao tononkira sasany teo aminareo koa hoe faterany koa isika. Satria terak'Andriamanitra isika, dia tsy mety raha ny fomba an'Andriamanitra no ataontsika ho tahaka ny volamena na volafotsy na vato voasoratry ny fahaizana aman-tsain'ny olombelona. Manana antony lehibe ity Andriamanitsika ity, izay antony tokony hitadiavana azy. Asehoan'ny ity lahatsoratra ity ato amin'ny Asan'ny Apôstôly 17 ity, ny Mahandriamanitra ka tokony anatona antsika azy. Hoy izy manao hoe ny firenena rehetra dia avy amin'ny iray ihany, ary izany fanambarana izany de mahakasika zany hoe za de malagasy, nefa
na malagasy na frantsay zany ninina dia avy amin'ny iray ihany. Noho izany a dia tsara zany no andehanana eo am'le anankiray de le Andriamanitra zay nahary, ary tsy vitany izany fa izy koa no nanendry ny fotoana sy ny faritra fonenako. Noho izany aho dia rariny raha mitady azy, fa tsy hoe napetrapetrany fotsiny na nataony tao anatin'ny zavatra mahamenatra, tsia, fa izy no nanendry ny fotoana sy ny faritra honenana. Ity Andriamanitsika ity dia Andriamanitra izay nahary izao tontolo izao sy ny eo amin'ny rehetra. Izy no manome ny fofinaina, ny aina, ny zavatra rehetra, ny hafanana, ny rivotra, ny hazavana. Izy no manome izany, ka rary loatra raha mitady azy isika tsirairay avy. Zany hoe Andriamanitra no aina, Andriamanitra no manome saina, Andriamanitra no manome fanahy. Ahatsapako ny maizy ahy, ary zay fahatsapana ny maizy ny tenako manokana izay no mahatonga hitady azy. Mino koa aho fa ianao de mahatsapa ny maizy ianao manokana, ary zany fahatsapanao ny maizy ianao manokana izany no andehananao eo amin'Andriamanitra ka hitady azy. Manatitranitra misimisy kokoa ny amin'ny maizy an'Andriamanitra ny eo amin'ny 19:20, fa izy no ivelomantsika sy etsehatsika ary iainantsika. Tsy afaka misokatra ny molotro raha tsy Andriamanitra no nanetsika azy. Tsy afaka mivelona aho raha tsy Andriamanitra no mamelona ahy. Tsy afaka manao zavatra raha tsy teony izy, ny tanany, ny aminy no antom-pisiko ka rariny aho raha mitady azy. Raha misaraka aminy aho zany dia tsy mety loatra, ary namaranany azy dia hoe faterany koa isika. Zany hoe nanaiky ahy ho zanany Andriamanitra, ary ianao koa de zanany, ary zany hoe zanaka izany dia rariny raha mitady ny ray aman-dreniny, ary de izany no hitadiavantsika an'Andriamanitra. Andesika hitady an'Andriamanitra, andesika hikatsaka an'Andriamanitra, fa Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia mikarakara antsika. Ao anatin'izany fotodresaka izany dia mahafinaritra ny fanambarana nataon'ny mpanao salamo. Salamo 130, ny 117 sy 140 ihany. Fa ianao no nahary ny voako, namolavola tao an-kibon-dreniko ianao. Hideranao aho, fa matahotra sy mahatalanjona ny nanaovanao ahy. Magaga ny asanao, ary fantatry ny fanahiko marimarina izany. Izay faresen-dahatra anaty aty amin'ny fanahy izay no mahatonga hitady an'Andriamanitra. Ary hoy ny mpaminany Jeremia 7:20, ny 2:10 dia mahafinaritra ny antony hitadiavana an'Andriamanitra, satria Andriamanitra manana fiheverana manokana ny amiko sy ny aminao. Izao malala ny hevitra heverako anareo ho Jehova, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Mba hanome anareo fanantenana amin'ny farany. Andriamanitra dia manana hevitra heverana ahy sy anao. Andriamanitra dia manana zavatra atolotra ho an'ny tsirairay avy amin'ny farany. Ary io farany io tsinona fa lay fiainana mandrakizay tsy misy fahafatesana, fiainana mandrakizay tsy misy ny asany ratsy. Izany ny tian'Andriamanitra atolotra ho ahy sy ho anao. Ka rary loatra isika
raha hitady an'Andriamanitra satria izy malala ny hevitra heverana atsika tsirairay. Andriamanitra dia feno fitiavana. Andriamanitra dia tokony hitokina ka eo anatrihan'ny zavatra maro izay miseho ankehitriny dia miteny ny mpanao salamo Iasafa manao hoe iza no ahy any an-danitra ary iza no iriko tahaka anao ety ambonin'ny tany, zany hoe ny fijery maro izay afaka ho hita na eo amin'ny tontolon'ny fiainana manontolo dia aoka re tsisy omena vana izy ireny afa-tsy Andriamanitra ihany. Ary indrindra eo anatrihan'ny fahalovana sy ny fahafatesana dia tokony ateza amin'ny fanarahana an'Andriamanitra isika hitady azy, fa na dia levona aza ny foko sy ny nofoko dia Andriamanitra ihany no anjarako mandrakizay. Izay anjara izay no antony hitadiavana an'Andriamanitra. Dia faranany ilay teny hoe ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara. Raha voalavitra an'Andriamanitra isika dia tsy manana na inona na inona fa haringanao zay rehetra mahafoy anao. Andehtsika anatina misimisy kokoa an'Andriamanitra, fa Andriamanitra manana hevitra heverana atsika, ary Andriamanitra dia manana fiadanana, fanantenana ho atsika eo amin'izao fiainana izao. Andriamanitry ny fahasoavana, Andriamanitry ny fahatanterahana, Andriamanitra feno fiadanam-po ane ho amiko sy ho aminao, azahoanao miandrandra bebe kokoa izany Andriamanitra izany. Fa Andriamanitra no ivelomantsika, Andriamanitra no etsehantsika, Andriamanitra no antom-pisitsika, koa dia rary loatra raha midera sy misaotra an'Andriamanitra isika. Andeha isika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra. Andriamanitra ray masina sy tsara indrindra ny an-danitro, midera sy misaotra anao izahay satria ianao no nahary anay, ary tsy namorona anay fotsiny ianao fa nanome anay aina azahoanay mihetsika, misaina anao ary miandany sy mifikitra aminao. Aoka re izay tsirairay avy mba handray izany soa lehibe izay avy aminao izany, satria raha misaraka aminao izahay dia tsy mahefa na inona na inona, fa ianao no antom-pisinay, ary aoka izahay tsy hanao zavatra hafa akoatran'izany fitadiavana anao izany eo amin'ny fiainanay. Tonoina amin'ny ara-tsononao Jesosy Kristy izany vavaka izany. Amen.